Manatra ny araba tomoko lasy tomoko vavy tonga soa tao anatin'ny fandarana alalino izay vokariny sapana fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM. Ny tontolon'ny asa mivelatra amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera izay ny loha hevitra hoentina aminao ho amin'ny ity anio ity. Inona avy ireo asan'ny forony hatramin'ny tafidiran'ny tambazotra tserasera teto amintsika. Tafiditra ao anatin'ny seritry ny ara-dalàna sa tsia ireo mivelona amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera. Inona ny tombony sy olana sedrainy amin'ny fampiasana ny tambazotra tserasera amin'ny fampandehanana ny orinasa iray. Ireo no ezana hovaliana aminao tao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Fitaovana tserasera tsy azo idivirana amin'ny fiainana andavanandro ankehitriny ny tambazotra ny tserasera. Maro karazana izy ireny ary samy manana ny mampiavaka azy. Raha ny tatitra navoaka ny Digital Report ny volana janoary 2024 lasa teo, maherin'ny 3.4 miliara ireo olona eran-tany mampiasa ny tambazotra ny tserasera ankehitriny. Ity antotanisa ity izay nahitana fiakarany 700 raha oharina ny tamin'ny taona lasa. Izany hoe maherin'ny 1.7 tapitrisa ireo olona vaovao nampiasa ny tambazotra ny tserasera tao anatin'ny iray taona. Ho an'ny Madagasikara manokana, maherin'ny 2.3 tapitrisa ireo olona mampiasa ny tambazotra ny tserasera araka ny Digital Report. Nahitana fiakarany 900 ny mpampiasa ny tambazotra ny tserasera nanomboka ny volana Aprily 2024 hatramin'ny Janoary 2024. Araka izany, 4.4 ny mponina eto Madagasikara hatramin'ny nanomboany ity taona 2024 ity no nampiasa ny tambazotra ny tserasera. Amin'ny ankapobeny, ny tambazotra ny tserasera Facebook no isan'ny be mpampiasa indrindra amin'izany. Ankoatra ny fifaneraserana ara-tsosialy, maro ireo mampiasa ny tambazotra tserasera ho fitadiavana eto amintsika. Isany amin'izany ny asa varotra na ny vente en ligne. Ho an'ny mpisehatra nanaovana ny fanadihadiana, ny famokarana mofomamy ary ny famarotana izany amin'ny alalan'ny tambazotra ny tserasera no ataon'izy ireo. Tombony maro no sitrahany amin'ny famoahana ny vokatra anatin'ny tambazotra ny tserasera raha oharina amin'ny famarotana izany eny an-tsena. Raha ny mety hoe traikefa hitanay aloha dia mahazo tombony kokoa ny manao vente en ligne satria une fois ianao zany manao publication indray mandeha amin'ny page ny Facebook dia indraindray tafakatra tany 1000 j'aime 2000 j'aime ny anay. Zany hoe farafaratany zany mandalo amin'ny mason'ny mpanao Facebook ny mpiserasera amin'ny resaka réseaux sociaux. Mahazo tombo zany satria mety adiny iray dia mahazo an'izay zay. Fa raha ohatra kosa raha hoe manangana tsena mihitsy mety sarotsarotra kely, tsy maintsy le olona mandalo ihany no mividy zany. Moko resaka hoentimanana zany. Raha ohatra zao misy mipropose anay hoe anao nofatrano 1 million d'ariary dia tena mbola tsy hoe tsy zaka. Fa raha hoe par rapport amin'ny resaka fitantanana, gestion an'le hoentimanana sy hoe ny vola miditra sy ny fitantanana amin'izay zany dia moramora ho anay kokoa ary tena hoe azahoanay tombony kokoa zany no hoe aleo manao les ventes en ligne. Mboko izay manao an'le booster page, misy manao an'ireny amin'ny page Facebook dia hita be ny tombony ireny zany. Raha idiran-kely ny resaka hoe ny détail ny fandehan'ny tsenanay zany. Raha toa hoe moyenne par semaine angambany mety any amin'ny 4-5 livraison ihany. Asabotsy zay ny tena betsaka asabotsy dia akaiky andro fety iny dia ohatra hoe le fery rehetrarehetra ohatra hoe fête de mère, sabotsy ny fête de mère, fête de père, zavatra ohatran'ireny, Christmas, Pâques, tena angamba ataoko hoe tena livreur anankitelo no indray manao an'ilay izy rehefa ohatran'ireny anankitelo anankiefatra. Fa raha andavanandro vitana livreur anankiray dia en général zany mety 10 eo isan'andro raha ohatra ka hoe zaraiko le alatsinainy ka hatramin'ny asabotsy dia ny alady moa zay tsy manao livraison. Na efa nanana asa fivelomana azy izy ireo, zary lasa vadinasa ankehitriny ny fanaovana ny vente en ligne. Manoloana ny firoborobony ity farany, niroso tamin'ny fananganana orinasa mampiasa olona maherin'ny 5 izy ireo taty aoriana. Ho anahy manokana zao niasa tamina birao, niasa tamina orinasa dia tamin'ny taty aoriana ilay izy tsy nafangaroko ilay sady nitantana an'le vente en ligne koa no mandeha no manao ny asako. Dia taty amin'ny farany taty afara zany no nanapa-kevitra hoe aloha amin'izay manao no an'ny tena dia orinasa ho an'ny tena hoe anay le sady ara-panjakana mandohetra miovaova ny olona ampiasainay. Indraindray araka le niteneniko teo misy fotoana rehefa mavesatra be le livraison dia misy fotoana macaron fort makatoko ataoko leo amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 eo zany nampiasainay. Nanomboka tamin'ny 7 zay ny tena nanomboka nanao an'ilay izy dia nandetsy kelikely teny dia
teo ny tapa-kevitra hoe aloha amin'izay atao ara-panjakany ty satria tsy mety koa izy raha tsy ara-panjakany. Isan'ny miteraka olana ho an'ny fandraharan'izy ireo ny fisian'ireo manao fanahiniana manimba ny endriky ny vokatra vokariny anatin'ny tambazotran-tserasera. Eo ihany koa ny fisian'ny tsy fitovian-kevitra eo amin'ny mpanjifa sy ny mpamokatra manoloana ireo vokatra seho amin'ny alalan'ny sary. Ny olana voalohany tena natrehanay ary tena hoe saika tonga dia najanona le asa zany nisy olana commande glace taminay dia vao naparitany tany amin'ny réseaux sociaux tany hoe farak'izay ratsy olona tsy mahay ninina tena hoe karazana fanosona potaka dia ny commande nay sabotsy tonga dia ny décommande daholo ny aloha tsy atao indray le glace tsy atao indray le glace ka raha ohatran'ny hoe karazana épreuve zany le izy dia nyoarana ela izy dia taty aoriana fantatra hoe iza nanao an'le izy mety concurrent tany ambadimbadika tany nahita ny prix anay ambany kanefa tiany olona zany le zavatra nataonay indraindray hoe tsy mahatoky ny olona hoe io amin'ny sary io ve ny zavatra aterinareo any amin'ny client dia tena aorianany fifampiresana amin'ny client sur MP na hoe miantso anay izy dia présenté anazy zao produit dia indraindray le client tsy hoe hito ve dia misy fotoana ary tao kely ary tao ohatran'izao ary tao ohatran'izao dia rehefa mihinana le olona dia lasa afa-po indray le olona ny olana indraindray koa indraindray fady son'ny fototra ohatrany hoe miantso an'le olona zay dia ela be le olona vao mivoaka ny tranony any indraindray miandry adiny ray livreur ohatrohatran'izany ny tena hoe karazana olana setrainay nahazo vahana ary isan'ny maro mpisehatra anatin'ny tambazotran-tserasera ihany koa eto Madagasikara ankehitriny ny fanaovana ny antsoina hoe boost page indrindra ao anatin'ny tambazotran-tserasera Facebook. Karazany roa no ahafahana manao izany. Voalohany izay azony rehetra atao ary ny faharoa kosa dia ny fananganana vondron'olona ahitana mpiara-miasa mihoatran'ny roa izay misy administrateur na mpitantana iray ary booster roa na telo. Ho an'ny mpisehatra amin'ny boost page nanaovana ny fanadihadiana fivelomana ny sokatra tamin'ny alalan'ny tambazotran-tserasera ny fanatanterahana ity asa ity. Karazana publicité izy io zay zany tena mahabango anazy bebe kokoa hoe publicité ana zavatra anankiray. Misy manko zao ao anatin'le Facebook misy an'le karazana groupe regny ohatra ianao ka maniboost an'le page dia na anaty groupe na tsy anaty groupe na ami na tsy ami misy cible manko izy io dia mahita an'ilay publication zany ny zavatra sponsorisé ny zavatra boosté zay zany tsy maintsy lié amina banque satria ny paiement an'io zany andoavana volany amin'ny Facebook any amin'ny fohy be le boost io. Karazana azo lazaina tena atao hoe asa mihitsy le boost satria efa betsaka zany ny olona efa boost ny amin'ny ankapobeny aloha mpanao vente en ligne reo tena betsaka. Izy zany tsy mitaky hoe mandeha bus na hoe misy déplacement fa juste en ligne dia efa afaka manantanteraka an'le boost. Tsotra ihany manao an'le izy fa finalement le izy somary nisy ny anarana kely mila fikarohana kely ihany satria tsy vita amin'le hoe boost kely ianao fa mila manana natao hoe business manager mihitsy manko le izy. Manomboka amin'ny 500 sy 5,000 ariary isan'andro ny vidin'ny fanaovana boost ary mifanaraka amin'ireo mpampiasan'ny tambazotran-tserasera tiana hotratrarina ny vidin'ny fanatanterahana izany. Raha ny fanazavana trany $1 isan'andro no azo amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny boost page iray. Farany ambany indrindra vers 5500 à 7500 ariary eo zay ny boost une journée. Fa misy manko ny karazana client zany midouble budget, mitriple, mikadriple satria zany micible olona maromaro kokoa. Ny olona ciblé eo amin'ny une journée eo mankony vers 1000 personnes na 5000 personnes. Raha ohatra ianao zany ka midouble budget dia lasa x2 zay cible zay, lasa mahatratra any amin'ny 10 000 personnes eo zany ny olona ciblé pendant une journée. $1 zany égale à une journée. Fa environ zany isan'andro eo amin'ny 10 clients isan'andro eo zany no boost aminay. Rehefa tena fety ny andro environ 20 clients na 25 clients eo no miboost. Asa avy any ivelany manomboka miroborobo eto Madagasikara ny fisian'ireo olo-malaza ny tambazotran-tserasera na ireo influenceur. Izy ireo izay manana pejy isan'ny be mpanaraka indrindra. Izy no Steve Okam, isan'ireo mpamorona fampiomezana anaty horonan-tsary izay alefa anatin'ny Facebook ny tenany. Mahery ny 5,000 ireo mpanaraka azy ao amin'ny pejiny ankehitriny ary tsy tao anatin'ny vinany ny ho tonga influenceur.
fandahako anaty réseaux sociaux zao eto amintsika moa Facebook io zao tena mandeha be dia zaho anaty Facebook mahita ny asa koa sady manao fampimezana ihany koa lasa influenceur zao amin'izao fa taloha manana ny asako personnel za resaka vente en ligne nena fa ho anahy manokana zao tsara ho anahy le izy satria personnellement manana ny temps koa libre za zao nanomboka tamin'ny 2016 zany taon'ny serasera tao anaty Facebook fa le resaka vidéo influenceur etya 2019 et am'le en tant que influenceur mampime alohana faly aloha za satria zavatra tiako le izy ary mampifaly ny olona ihany koa ho azy manokana asa mahavelona ny influenceur maro ireo orinasa na fikambanana mangataka fiaraha-miasa amin'izy ireo tanjona amin'izany ny fampidirana ny dokam-barotra ny anatin'ny horonan-tsary vokariny eo amin'ny lafin'ny fifaninanana samy manana ny mampiavaka azy ireo olo-malaza ny tambazotra ny serasera tena mahavelona le izy zany resaka visibilité sady zany hoe amin'ny influenceur anay dia efa fantatry ny olona zay dia mametraka ny produit an'le olona zay anatin'le vidéo dia mahazo izy no miantso anay za aloha tena tsy napoziko mihitsy hoe mampidi-bola le ao anatin'le vidéo tena tsy napoziko mihitsy satria ny olona no miantso anahy le izy zany tiako dia hoe mamoaka vidéo mba apitako amin'ny olona en fait le izy tena tiany olona be da be miréagir 5000 personnes miréagir 10 000 dia mahita an'iny le société dia miantso dia un peu près eo amin'ny à partir de 200 000 ariary io zany arakaraka ny contrat izy kosa aloha miteny hoe anay rery anao zao mandra-pitongo an'izao dia misy miantso anao dia ianao mandama programme concurrence zao samy manana ny azy le izy sarotra be ny hoe samy manana ny personnalité any zany ny anahy zao anaty vidéoko mba miagaga manana personnalité koa ny sasany ohatra mety hoe manatambatra vidéo resaka mampime fiarahamonina fotsiny miady zany zay tsy miady zay fa raha ohatra zao tsy afaka zao za ohatra amin'ny resaka hoe misy agence mitady satria zay ao anaty agence dia misy miantso ohatra hoe alesy mba ataovy lesy ty fa za tsy afaka androany lasa mifameno zany zay famehany zay fa resaka concurrence tsy miady zay ary mpanamana daholo anatiny ny réseaux sociaux dia raha antsika mafantatra fa nanomboka tany amin'ny 10 ny tena hoe niditra tsehatra teto amintsika teto Madagasikara raika amby 10 teo eo nanomboka niditra tsehatra vitsy mbola nampiasa azy vitsy nafantatra azy raha mahatsikaritra isika dia tatoato zay nanomboka ny betsaka ny ataontsika hoe pop-up na ihany koa ataontsika hoe publicité avoaka ny Facebook raha Facebook manokana andresantsika dia manomboka maneo izy fa azo atao no milalao mialatsy amin'ny teny vahiny hoe business azo atao no manao business amin'ny alalan'ny Facebook na amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera izany dikan'izay zany dia betsaka ny tolotra mety fa azo atao afaka ihany koa mampidi-bola ho an'ireo zay te anao an'ilay izy mila mitandrina tsara fotsiny satria fantaritsika fa ny hacker koa ao ambadika ao tsy maintsy misy foana ka indraindray misy an'ireny le tolotra omeny réseaux sociaux reny na ny tambazotra tserasera reny kanefa arnaqueur zany ny ao ambadika maro amin'ireo mpianatra eny anivon'ireo toeram-piofanana sy toeram-pampianarana ambaratonga ambony no liana amin'ny fampiasana ny tambazotra tserasera tena efa betsaka tokoa izy ireo anika na any anatina soutenance na ihany koa présentation de mémoire zay ataon'ny mpianatra ary dia misy mihitsy no misafidy ny anao amelabelatra mahakasika ny réseaux sociaux sy ny mifanakaiky amin'izay ohatra hoe ny YouTube sy ny Vimeo sy ny tariny sana ny tambazotra tserasera no ataontsika fanaizana zany isika manana an'ilay mention antsoina hoe TIC na ihany koa technologie de l'informatique et de la télécommunication
dia ao anatin'ireny zany tsy maintsy miditra misy ifandraisany foana ao anatin'izay ny resaka tambazotra-tserasera sy ny fampiasana ny internet sy ny manodidina azy. Tsy mipetrapetraka foana ny atao hoe cybercriminalité ary na isika atao amin'ny sekoly ary dia miezaka mampianatra ny cybercriminalité io mba ialana amin'izay mety hoe fisiny ny fisintomana ny information na ny fisintomana ihany koa ny mety ho identité an'ilay olona ray manontolo mihitsiny ka ho ampiasaina ny amina zavatra hafa. Dia any zany no olana tsy maintsy mbola hitantsika hoe mipetraka satria ny hacker anankiray tsy maintsy mijery fay foana any anatina code anaovana an'ireny application na logiciel ireny. Ankilan'ireo tombontsoa azo sy ireo asan'ny forona tamin'ny alalan'ny tambazotran-tserasera, misy ireo mampiasa ity fitaovan-tserasera ity ho amin'ny fanaovana asa ratsy. Ny fisolokiana amin'ny ankapobeny no mianjady amin'ireo mpampiasan'ny tambazotran-tserasera, tsy voatery ireo olon-tsotra irery ihany. Voakasika izany fisolokiana izany avokoa ireo orinasa isan-karazany toy ity trano mpamokatra horonan-tsary malagasy ity. Misy fiantraikany ratsy amin'ny fampandehanana ny orinasa ho azy ireo izany. Ary tsy izay rery ny tranom-pamokatra tratran'izao, misy tranom-pamokatra namana hafa koa tratra ohatran'io. Tamin'ny 2017 nanomboka nisy olona nanaparitaka tamin'ny Facebook hoe SOS rasoir fa marary mafy, dia nandefa numéro izy, dia efa nahita zany dia ny fianakaviana nikoropaka daholo dia niantso, dia tenenina hoe izy tsy maninona fa pisoloky io zany. Dia nanomboka teo dia izay olona akaikaiky zany nalala pisoloky sy miresaka direct amin'ny Facebook. Niova izy taty aoriana lasa mivadika mampanao casting izy dia nanolotra trano omeny diso ny repère omeny manakaikaiky ny tranona ihany fa maka 90,000 ariary 70,000 ariary izy dia hatramina crédit 5,000 francs angatahany. Anankiray zany tsy afaka manao casting mihitsy izay raha tianao satria vao manao kely ianao dia efa maninona ino savilian'le compte fake. Arak'izany, misoloky andraikitra amin'ny alalan'ny fampiasana ny anarana na ny marika famantarana orinasa iray ireo olon-dratsy entina hisintonana ireo mpampiasan'ny tambazotran-tserasera. Manoloan'izany, nisy ny fepetra noraisin'ity trano mpamokatra ity toy ny fandefasana fitoriana teny anivon'ny cybercriminalité. Eo ihany koa ny fanentanana amin'ny tokony hitandreman'ireo mpampiasan'ny tambazotran-tserasera. Ny fametrahana fitoriana moa zany dia manaparitaka an'ilay izy farak'izay betsaka hoe amin'ny namana amin'ny rehetra amin'ny Facebook zany izana manao asaina manao partage le hoe tsy manana page izay izay misy numéro contact ihany no anay manentana ny olona zany voalohany indrindra aloha tsy andefandefa vola zany satria amin'izao fiainana sarotra zao 90,000 ariary zany somary sahirana ianao nefany efa betsaka ataoko hoe raha anaky 5 isan'andro ny olona tonga ao aminay zany hoe ireo zany tsy voafitaka fa tsy mety mandefa vola raha tsy hoe aterina tanana, zany hoe mety mihoatra 9 isan'andro koa zany ny olona tratran'le izy dia miangavin'ny mpitandro filaminana zany zay mba hijery akaiky an'le izy satria manoatra no mpanao sito mahery io satria betsaka loatra ny olona tratrany amin'le fisolokiana. Ho an'ny sampandrarahan'ny cybercriminalité teo anivon'ny Gendarmerie Pirenena, nahitana fiakarany ny tahan'ireo fitarainana voaray, indrindra nandritra ny fihibohana tamin'ity taona 2024 ity, nanomboka ny volana janoary hatramin'ny volana septambra lasa teo, mitotaly 770 izany. Karazany maro ireo endrika fisolokiana hita anatin'ny tambazotra-tserasera ary ireo mpanao vontao-liana no isan'ny ahitana izany. Ao anatin'ny tambazotra-tserasera izy tatsika amin'izao fa tena miroborobo be maro ireo olona izay efa misafidiny hoe ao no manao varotra manara loatra an'izay ireo le ataontsika pisoloky mody manao hoe mivarotra ao amin'ny Facebook zay moa no tambazotra-tserasera mpiara-monina malaza indrindra eto amintsika sy ampiasaina be indrindra zay ny tenenako an'izay dia amin'izay fotoan'izay izy ireo tsy misy akory le entana fa ataony tsara tarehy be ny zavatra asehony eo
dia hoe alefaso amin'ny resaka hoe vola amin'ny finday zany le hoe vidiny kanefa ny avy eo tsy misy akory le entana ary tsy tonga indraindray na misy aza entana tsy mifanaraka akory amin'izay le zavatra noeritreretina efa soloky ihany zany ny zavatra misy hita amin'le izy tsy misy afahana miresaka akory amin'le olona ohatra hoe misy adresy na telefônina hoe tsy indraindray zany tsy afaka akory le olona mitsidika an'ilay toerana hoe anatony eny izahay fa dia miziriziry zany amin'le hoe alefaso foana ny mivola mampalahelo amin'izy zay dia hoe misy ireo tena mpivarotra zay tena manao ny asany amin'ny fosy amin'ny tena fitediavana ara-dalàna no simbainy ireny olona ireny mamorona karazana orinasa mihitsy izy ireo zany amin'izay misy indray koa raha mangalatra n'ireny le hoe logo zay no fomba fahatarany maro azy amin'ireo le orinasa zay efa tena misy dia ino no amin'ny tany na reny amin'ny finday tsotra reny hoe nahazo fiara ianao amin'ny fisirama na makisy ny karazan'ireny hitany zany izy ny tena be da be teo aloha efa nisy nigatra tamin'izy ireny mbola misy ihany mangala tahaka anazy indray mamerina an'ireny fomba ireny taty afara miparitaka anatin'ny tambazotra tserasera tato anatin'ny taona maro ihany koa ny fisian'ireo mpivarotena manintona ireo mpampiasa ity fitaovan-tserasera ity hatreto tafiditra ao anatin'ny fandikan-dalàna ny fanatanterahana izany raha ny fanazavana io zany na hoe eo raha ny lalàna mifehana azy hoe amin'ny resaka asa voafetra be izy io satria lasa miteraka olana amin'ny fiarahamonina foana izy io zany raha any amin'ny tena hoe fiaonana mivantana zao izy io eny an-dalana eny na dia hoe ny ataontsika hoe racolage zany hoe le misarika an'le olona ho any aminao aza dia efa mahavoasazy an'ilay mpivarotena ka efa isany zay manao an'izay racolage zay ihany izany fanaovana publicité mba ho ahavoasarika olona izany fa tsy mifakaiza amin'izay zany fa ny lalàna zany mametra an'izy io ka raha vao ianao zany manao publicité amin'izy ireny na indrindraindrindra moa zany karazana ataontsika hoe misy tambazotra kely hoe ataontsika amin'le fitenena hoe proxénétisme dia efa vao maika hiarany lalàna soana tsara iny mihitsy ihany koa zany satria mandrara an'izay lalàna ary manasazy manentana ireo mpampiasan'ny tambazotra-tserasera hitandrina sy homaily ny tompona andraikitra ilaina ho izy ireo ny mamantatra sy mamakafaka ireo mpisera ao anatin'ny tambazotra-tserasera isoroana ny mety ho fahavoazana ateraky ny fisolokiana miantso ny fiarah-miasa amin'ireo mpampiasan'ny tambazotra-tserasera ny tandron'ny filaminana manoloan'izany mpivarotra moa misy iarany satria araky le lazaiko hoe misy mangalatra ny logoany le tena mpivarotra zany izy ireny zany dia tokony miteny avy hatrany eny amin'ny tompona andraikitra na ety aminay izy tonga dia anjaranay zany no mitondra azy ireo makeny amin'le tena sehatra manao fikarohana fa izay ihany koa zany dia manampy amin'izay fikarohana zay mba miezaka mifanometanana amin'ireo le tena mpanao ny fikarohana sy an'le olona zay manao an'lay fandikan-dalàna zany tsy miandriandro ela zany rehefa mahita fa misy maka ny logoany na misy manao ny asan'izy ireo misantoka amin'ny anaran'izy ireo ankoatra izay betsaka amin'ireo mpisehatra amin'ny asa anatin'ny tambazotra tserasera no tsy mbola manara-drafitra eto Madagasikara anton'izany ny tsy fisian'ny lalàna mifehy azy ireo na izany aza manana ny zony toy ny mpiasa rehetra izy ireo tsendrika asa vaovao entin'ny teknôlôzia moderna zany amin'izao fotoana zao zay misy maneran-tany araka ny voalaza teo hoe sy afa-miala amin'izany isika izy ireny dia tena mamorona asa tokoa ho an'ny tanora amin'ny ankapobeny mamorona asa ihany koa ho an'ny mpandraharaha fa raha ny aty amin'ny sehatry ny asa manokana dia mbola sy dia tena mipetraka loatra zany zay lalàna na didy ao ana-dalàna zay mifehan'izy ireo izay zany no ilazana fa amin'ny ankapobeny dia mbola sy dia tena manara-drafitra loatra indrindrandrindra ny amin'ny hoe tambazotra serasera zany no resahana mazava ho azy ange fa misy tanora zay ho raisina hiasa amin'ireny dia miasa ho an'ilay orinasa mpanao an'le serasera ny tambazotra ka arak'izay dia mamorona asa le izy ka rehefa misy le asa voaforona tahaka izay na ao anatin'ny sehatra manara-drafitra na tsy ao anatin'ny sehatra manara-drafitra kosa aloha dia mazava be fa ny lalàna mifehy ny asa dia miatra ho an'ny mpiasa rehetrarehetra
na amin'ny sehatra manara-drafitra izy na amin'ny sehatra sy manara-drafitra. Zavatra anankiray a tena tokony hojerena ohatra ny fanomezana fiahina ara-sosialy ho an'ny mpiasa amin'ireny sehatra ireny, tahaka ny fampidirana azy amin'ny CNAPS, tahaka ny fampidirana azy amin'ny SMIE, inona ny SMIE moa zany service médical interentreprise na service médical de travail. Ezaka ataon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananan'asa ankehitriny ny fandraisana an-tanana sy ny famolavolana lalàna ahafahana mampiditra ireo mpisehatra amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera manaraka ny rafitra ny ara-dalàna. Tahaka ny sehatra rehetrarehetra ihany io, indrindra ao anatin'izay nouvelle forme de travail zay mazava be a, mbola sitratra n'ilay législation sika amin'ny ankapobeny. Amin'izao fotoana zao dia miezaka tokoa ny ministera mijery azy ireny ary miezaka ny ampiditra azy ao anatin'izay sehatry ny lalàna zay hoe manahoana ny fomba ifehezana azy manokana amsika amin'ny teny zao a ao anatin'ilay ataontsika hoe processus na dingana makany amin'ilay famolavolana ny fehezan-dalàna amin'ny fehny asa sika zao fanombohana dia efa manomboka amin'ny relevé mijery azy ireny hoe inona daholo ny olana apetraky ireny karazana sehatra asa maromaro vaovao na ny tranainy ihany koa ary ka mbola sy voafehny le fehezan-dalàna amin'ny fehny asa dia jerena izy ireny a dia ho jerena miaraka amin'ny mpiara-mambonantoka maro samihafa hoe ahoana ny fomba ahafahana mireglemente azy, ahafahana mifehy azy a mba hifanaraka amin'ny lalàna manakely. Arak'izany, maro ireo sehatra san'ny forona sy ny roborobo amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera eto Madagasikara. Na tsy mbola ao anatin'ny sehatra sa manara-drafitra aza ny akamaroan'izy ireny ao anatrehan'ny lalàna, manana ny zony toy ny mpiasa rehetra izy ireny amin'ny fisitrahana ireo fiaina ara-tsosialy sy ny maro hafa. Isan'ny manana ny toerana eo amin'ny lafiny ekonomika ireo sehatra asa vaovao ireo. Iltsy ankilany, ilaina fitandremana ny fampiasana ny tambazotra tserasera manoloana ireo mpanararaotra manao asa ratsy anatin'ity fitaovan-tserasera ity. Dia izay ihany koa tombokilasy sy tombokivavy no entina mamarina izao fandarana izao. Ankasitrahany ianao tany atokantrano tanana araka izany hatramin'ny farany. Azonao atao ny mijery ity fandarana ity ao amin'ny tranokala tv.cool.mg na maneho ny hevitra ao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Veloma tompoko.